Ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenaka pitsikina tanteraka indray no tsy diako ny tokantranonao ao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao raha tokantratrana eo mpisakafoanana ianao dia mirary soa izay mba azo tomana hatrany ianao mialohan'ny hanomezako anao an'ireo antsipirim-baovao mitsika ao amin'ity anio ity dia atolotra anao avy hatrany aloha ireo lohatem-baovaontsika. Andian-Jatovo manodidina ny 3 isa no manao ny asa fampiororona ao amin'ny fokotany ny antany masaja amin'izao fotoana izao mandro tsy lavoloha ny mponina ao an-toerany manoloana nyity zava-mitranga ity. Nahita ampidinana ny vidin'ny vary amin'ny gony sy amin'ny kapoaka eto Mahajanga tao anatin'ny 2 volana izay. Asim-panamboarana ireo lalana feno lavadavaka rehetra manomboka eo amin'ny 5 étage ka hatreny mazava wilona amin'izao fotoana izao. Ny tompona andraikitra eo amin'ny sampandraraparitry ny asa vaventy no manatanteraka izany. Lalao baolina kitra eo amin'ny Ligue des Champions, lavo ny ekipan'ny Real Madrid tamin'ny isa 2-0 ny ekipan'ny Bayern de Munich tamin'ny lalao manasa-dalana mandroso. Hoentintsika nomboana ny fotoana ny fampalalam-baovao ny mahakasika indrindra ny trangana tsy fandriam-pahalemana izay miseho eny amin'ny fokotany ny antany masaja iny ny sehona trangana fanendahana sy fampiororona ataona Andiana-Jatovo maromaro indray mantsiny eny amin'ny fokotany antany masaja iny no maly arivo nandritra indrindra ny ora firavan'ireo mpianatra. Fantatra tamin'izany ara fa ireto mpianatra ireto nola sivatra tamin'izao asa fampiororona izao. Aldora Kotoarlala. Andian-Jatovo 30 lahy mahery no fantatra fa manatanteraka asa fampiororona sy fanendahana ato amin'ny fokotany ny antany masaja ka ireo mpianatra sy mpandeha tongotra no tena lasibatra indrindra fa manamorona ny toerana misy ny fasana eninivo ny fokotany ny antany masaja. Raha ny fanazavana voaray tamin'ny chef fokotany ny maraina teo nanomboka ny farany herinandro iny no nanaovany reto Andian-Jatovo io asa ratsiny io raha toka tsy tafiditra tamin'ny fampisehoana iray izay nikarakarain'ny fiangonana katolika teny anivo ny fokotany izy ireo. Tamin'ny alahady zany tamin'ny fety nataon'ny oman'ny JMJ ka rehefa tsy tafiditra zareo zany tao amin'ny lakoro dia ny olona zay mandalo endahana izy ireo daholo. Ale tsy vita tamin'ny lahady iny fa mbola nitohy andrava mpianatra mirava mitorotoraka so ihany moa fa tonga ny mpitandro ny filaminana nandrinda sy nandamina ny sambotra an'izy ireo. Io za dia mampitandronareo zany zalahy, anareo zanaka malagasy, zanaka zafy nay nareo ka mampitandrina, tena mampitandrina fa tany tandalana ty misy lalana eto fa ny erisetra ny zay ray aman-dreny zany ny mba hoe miady erisetra aminareo ankizy, nareo ndray no manao erisetra ka anareo reny mbola tsy ampy taona 13 taona nga mahafarany lehibe raha tsy diso za ka manamafy zany ary mitaky fiaraha-miasa aminareo mpitandro ny filaminana indrindra ny FIP ny JUR mba anara-maso andreo forosy reo fa ny ankizy zany mitentena be amin'le firavany izy ireo mianatra rehefa tsy azahoandreo vola dia vangony izy ireo. Misy ary ny vangondreo makoba fa za aloha tsy nahita fa tatitra voaraiko zay. Anareo ray aman-drenin'izy ireo zany satria izy ireo avy any Atsinanana tsy fantatrako na Ambomandamy, fokotany Ambomandamy na Tanambao na Tanimalandy fa avy eo niaingany izy ireo tsy latsaka ny 30 lahy reo miainga avy any dia mandravany le mpianatra ka zay zany mampitandrina ary tena mampitandrina anareo. Matoa za miteny miseho am'izao fahitalavitra zao mba hoen'ny be sy ny maro mba hoeninareo koa mba tsy
anaonao foana. Miantso ny mpitandro filaminana araka izany ny sefokotany mba andray andraikitra ary anara-maso akaiky ny tsy fandriampahalemana eny anivo ny fokotany ny an-tany masajy indrindra fa amin'ny fisamborana ireto andiana zatovo izay manatanteraka asa ratsy eny anivo ny fokotany izao. Dia izay mahakasika izay vaovao ny tsy fandriampahalemana avy eny amin'ny fokotany an-tany masaja izay mbola iverenantsika ihany avy eo ny mahakasika n'izay vaovao ny tsy fandriampahalemana izay fa eo amin'ny tontolo ny sosialy kosa indray no entintsika anohizana ny fotoana ny fampahalalam-baovao nahitana fijina ny vidim-barotra ho antsika teto Madagasikara tamin'ny atao anatin'ny roa volana izay mbola antenana kosa ny mety hidinana izany misimisy kokoa ao anatin'ny fotoana fiakaram-barotra ny fanazavana azo avy amin'ny minisitry ny varotra sy ny afanjifana Anisy Rasy Manjimby. Nidina 500 hatramin'ny 400 ariary ny kapokambary eto Mahajanga amin'izao fotoana izao ary 9 ariary hatramin'ny 7 ariary kosa ny iray gony amin'ny reny vary ireny. Nahita mpidinana 50 hatramin'ny 200 ariary ity fidinany vidim-bary eto Mahajanga ity. Efa tao anatin'ny 2 volana izay no nahitana n'izao fidinany vidim-bary eto amintsika izao. Hoy ny fanazavan'ireo mpivarotra tamin'ny toerana nanaovana ny fanadiadiny. Raha tsy ahivona dia tamin'iny volana Novambra sy volana Desambra iny no tena nahitam-piakarana be ny vidim-bary teto Madagasikara. Efa nahatratra hatramin'ny 700 sy 900 ariary ny vidim-bary tamin'izay fotoana izay. Raha ny loharanom-baovao voaray dia noho ny fitobahan'ireo vary nafarana avy any ivelany izay mitobaka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao no antony nisy ity fidina ny vidim-bary ity. Raha ny vaovao azo avy eo anivon'ny ministera ny varotra sy ny fanjifana. Dia anisan'ny lafo indrindra ny vary teo aloha. Araka ny hita manko izany raha tany hatrany 900 ny kapovarotra amin'ny volana Novambra, Desambra reny izao 400 ny kapovary izany midika fa matoa midina ny vary be da be ihany koa ny entana eny an-tsena. Na izany anefa raha ny fanadihadinana atao teto amin'ny tsena ny Marolaka arakaraka ny kalitaon'ny vary ihany ny vidin'entana. Hoy ny fanazavana ireo mpivarotra ireo. Nanambarana avy eo anivon'ny ministera ny varotra fa mety mbola hidina latsaka kely noho izao ny vidim-bary amin'ny fotoana izay hiakarany vokabary eto Madagasikara. Eo amin'ny tontolo ny fampandrosoana kosa indray dia nahitana fanamboarana ny lalana misy lavadavaka manodidina ny tsara-mandroso iny tamin'ity herinandro ity fantatra ary fa tafiditra ao anatin'ny famaranana ilay fifanaraha-piara-miasa eo amin'ny ministera ny asa vaventy sy ny fer ho antsika atao anatin'ny faritan'ny Mahajanga izany. Fanampanazavana. Ho amboarina avokoa ireo lavadavaka rehetra izay tena mitondra fahasairanana ny vahoaka mampiasa ny lalana manomboka eo amin'ny 5 étage eo tsara-mandroso ka hatrany amin'ny mazava olona iny nanomboka ny voalohany herinandro teo ka tsy maintsy ho vitaina hatramin'ny alatsinainy ho avy izao. Raha ny fanazavana azo avy eny anivo ny foibe iray saparitra miadidi ny asa vaventy dia noentina hamaranana ilay fifanaraha-piara-miasa misy eo amin'ny ministera ny asa vaventy sy ny fer anala iantsona hoe fond d'entretien routière laharana fa 9 amin'ny ity taona 7 2024 ity izay asa ho tanterahana eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga izay. Raha ity fiaraha-miasa ny ministera sy ny fer laharana fa 9 ity no jereny dia efa fotoana ela no nanomboana azy ka anisany asa vita tamin'izany ireo lalam-pirenena maro samihafa ho antsika eto amin'ny faritan'ny Mahajanga ka tsy maintsy ho faranana amin'ny faran'ny volana aprily ho avy izao. Fa etsakilan'izay kosa raha ny vaovao azo hatrany dia efa tonga ho ihany koa ny fifanaraha-piara-miasa laharana fa 17 ny taona 7 izay tsy maintsy ho faranana ny faraiky amin'ny 30 ny volana Desambra 2024 ka efa eo am-panatanterahana ny appel d'offre izy ireo amin'izao fotoana izao. Fa misy kosa indray ny filazana izay voaray ato am-pelatananay anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao atoandro izao ka mialoha ny anohizantsika ny fanomezana anao ny antsipiriny ireo vaovao dia andeha vakina aminao vetivety izany. Filazana manjoho salamo fa 13 toko voalohany andininy faharoa Jehova no mpiandry ahy tsy mananjava mahory aho mampandry ahy amin'ny ay maintso izy mitondra ahy eo amorony rano fialan-tsasatra ihany koa izy amin'ny finoana sy ny fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesana anareo avana sy tapaka fa ny ava malalanay itompoko vavy Razafindrabe
Rabakonirina izay miasa tao amin'ny Adren dia nodimandry tamin'ny fa 10 taona ny alarobia fa 5 ny volana aprily taona 2024 tamin'ny 7 ora maraina teo. Ny razana dia retatory ao amin'ny tranony eny ambody fiakarana tsara rano ambany koa ialana tsiny ho an'izay rehetra tsy tratra antso noho ny afenondrambe loatra. Manaraka azy ao fanambarana noho ny fahatarany ny fivoahan'ny valim-panadinana amin'ny toeram-pampianarana sasatsasany eto amin'ny oniversite ny Mahajanga amin'izao fotoana izao sy mba ho fitsinjovana sy ho fampitoviana sata ny mpianatra rehetra dia hempotra amin'ny zoma fa 12 ny volana Mey taona 2024 ny daty ahafahana manao fangatahana vatsim-pianarana sy fangatahana fisitrahana trano ho an'ny mpianatra rehetra eto anivon'ny oniversite ny Mahajanga. Natao any 15 ny volana aprily taona 2024 ny manao filazana kosa dia ny filohan'ny oniversite ny Mahajanga. Filazana ilazana ireo azatovolahy sy vavy izay nisoratra anarana ho mpiadina mpianatra zandary ny taona 17/2024 andininy fa 4/70 izay atao amin'ny fa 9 sy ny fa 9 ny volana aprily taona 2024 ao amin'ny lycée Philibert Tsiranana Mahajanga atao anatin'ny afatriboeny mba haka ny fiantsona sy ny fampahafantarana anareo mikasika ny fifaninanana io aty amin'ny vondrotom-pileovana Gendarmerie Boeny na ny groupement de la gendarmerie nationale la Boeny en face Bonnet raha vao maheno izao filazana izao aoka mba samy mifampilaza mitongava amin'ny 9 ora sasany ao amin'ny toeram-panadinana voalaza etsy ambony ny andro ny fifaninanana. Ny manao ny filazana dia ny colonel Fa Bienvenu commande ny vondrotom-pileovana ny Gendarmerie nationale ato anatin'ny Afatriboeny. Dia izay kosa ny makasika an'izay filazana izay fa nisy ihany koa manoloana indrindra ny toe-java-misy eto amintsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia anisan'ny fanambarana nataony ho an'ny mponina rehetra atao anatin'ny Afatriboeny izay nataony lehiben'ny faritra ny maraina teo. Tokolay tokovavy manoloana ny toe-jara-pirenena misy ankehitriny izahay avy aty amin'ny faritra Boeny dia miara ory amin'ny fianakaviany izay namoiny avany sy mirary ny fahasalamana ho an'izay naratra tamin'ny asabotsy lasa teo tany Antananarivo ary miantso ny vahoakan'ny Mahajanga mba hitandro hatrany ny filaminana sy hotony satria maro ireo mpanararoatra te hamboly fanakorontanana eto amintsika. Oka tsy ho simbatina ny hakantony tanànatsika sy ny fifankatiavana ary ny firalahiana misy amintsika eto Mahajanga satria Mahajanga tanàna tia filaminana ny vahoaka Mahajanga mandalo ny fihavanana hatrany. Mananteny izahay mba ho vahoaka azo lazaina mandalina an'izay fihavanana zay ny vahoaka Mahajanga ary hitandro an'izany fihavanana zany. Manantena ihany koa izahay mba ho voavahaingana izao olana izao matoky ny fahendrentsika mianakavy ny tenanay. Mankasitraka to. Faraka nambara teo dia misy ny filazana izay voaray eto ampelantananay andeha ho verenantsika ho vakiana kely indray aloha ilay filazana manjo salamo fa 13 toko voalohany andininy faharoa Jehova no mpiandry ahy tsy hanan-java-mahory aho mampandry ahy amin'ny ay maintso izy mitondra ahy eo amoron'ny rano amin'ny fialan'ny sasatra ihany koa izy amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesana anareo avana sy tapaka fa ny ava malalanay itompoko vavy Razafindrabe ary Abakonirina izay niasa tao amin'ny Adren dia nodimandry tamin'ny fa 10 taonany ny alarobia fa 15 ny volana aprily taona 2024 tamin'ny 7 ora maraina teo. Ny razana dia retatory ao amin'ny tranony eny ambody fiakarana tsara rano ambany koa ialana tsiny ho an'izay rehetra tsy tratra antso noho ny afenondrambe loatra. Dia izay ny mahakasika an'iny fahotoizantsika eo amin'ny sehatry ny fizahantany kosa ny fotoana ny fampahalalam-baovao nanatanteraka atrikasa ho fiarovana ireo toerana mahasarika mpizahantany maro eto amintsika ato anatin'ny Afatriboeny eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana sy ireo mpiara-miasa amin'izao fotoana izao ahitana ny fandraisana anjara ireo tompona ndraikim-panjakana rehetra eto amintsika ao anatin'ny Afatriboeny izany. Aldora Kotoarlala. Ahitana faritra rovana miisa 5 ato anatin'ny Afatriboeny
ary masarika mpizahatany maro tokoa izany rehetra izany. Mampandroso ny toekareny faritra raha toka voakady tsara ireo faritra rovana ireo raha ny fanazavana voaray. Nisy araka izany ny atrikasa, andinina ny tetikasa, ametrana ireo faritra rovana ireo eo anivo ny fampandrosoana ny faritra boeny. Ty atrikasa ty zany dia entina manohana ireo faritra arovana eto amin'ny faritra boeny. Misy anankidimy ny faritra arovana eto amin'ny faritra boeny ary tsy horaisina mitsitokatokana izy ty fa horaisina ao anatina stratégie anankiray izay atao hoe paysage satria fantatsika zany amin'izao andro ny fifanerana izao fa mifandray daholo ny sehatra anankiray ny sehatra rehetrarehetra na amin'ny asa fampandrosoana zany ny amin'ny fiarikarena ka ity atrikasa ity tetikasa ity zany dia ametrahana ireo faritra arovana eo anivon'ny fampandrosoana ny eto amin'ny faritra boeny. Ny alakamisy 24 ny volana aprily 2024 no nanaovana io atrikasa io teny amin'ny Hôtel du Phare La Corniche ny rahan'ny ministera ny tontolo iainana Haivoary ary ny alina sy ireo chef district rehetra atao anatin'ny faritra boeny ary ny mpiara-miasa amin'ilay tetikasa. Vaovao avy any anivon'ny zandarmaria pirenena kosa dia efa nivoaka manoloana ny braon zandarmaria pirenena amin'izao fotoana izao ny lisitra ireo zatovo andray anjara amin'ny fifaninanana idirana ho mpianatra zandary amin'ny ity taona 2024 ity. Nisy araka izany ny fanentanana nataon'ny commande ny tompom-pilehovana eto boeny ho an'ireo zatovo ireo. Tovolahy sy tovovavy miisa 2,700 no andray anjara amin'ny fifaninanana idirana ho mpianatra ho zandary amin'ny ity taona 2024 ity raha ho antsika eto amin'ny afatry boeny. Ny 1,700 amin'ireo dia lehilahy avokoa raha toka 920 kosa nisan'ireo vehivavy. Raha ny fantatra dia nisa 920 ireo nisoratra anarana teny amboalohany ka ny 520 amin'izy ireo no tsy voaray noho ny antony maro samihafa ka anisan'izany ity fanazavana hoentin'ny commandant ny Toby fielovana eto boeny ity. Antony zany dia maromaro, io moa tsy izay ity zany manao an'io sélection de dossier fa au niveau any amin'ny commandement zany dia maro ao moa zany ny tsy mahafeno amin'ilay resaka taona. Amin'ny resaka taona zany ny camarone ao koa zany le efa navita service efatra taona ihany no ekena suivant le service vita, service miaramila zany tiako ambara amizay dia misy ny sasany zany mihoatra le taona satria tsy mifanaraka amin'le service vitany zany ny fioran'ny taona satria 30 taona mihoatra efatra taona amboniny zany no ekena suivant le service vita zany indraindray zany service 2 ans vitany 2 taona nefa izy efa 30 taona dia mazava ho azy zany tsy ekena. Siko fanamarina zany le resaka taona voalohan'ny volana marsa 750 zany no ekena dia misy zany ny dossier sasany 20 février efa tsy ekena zany dia misy ny dossier sasany koa zany efa ty amin'ny 7 marsa efa tsy anatin'le zavatra zay ohatraohatran'izay zany ny akamaroany tsy navoaray an'le sasan'ireo fa ny dossier ho nalefany any. Amin'ny 20 sy ny 20 ny volana aprily ho avy izao kosa no anatanterahana io fifaninanana io ka ny taranja matematika, ny français ary ny malagasy no adinina ireo mpifaninana. Mety maro no miandry convocation. Ny convocation zany dia ho avy rapitso ka ny fanentanana zany mety tsy ho tonga any aminareo tsirairay zany le convocation satria le fotoana efa kelikely any fa manentana anareo mba hanantona aty amin'ny groupement ty zany état-major groupement ty tonga dia maka ny convocation nareo indrindra nareo na voasoratra anarana zay ngamba ny fanentanana. Efa andiany fa 7 izao fifaninanana idirana ho mpianatra zandary izay tanterahana amin'ny ity taona 2024 ity izao.
tsara marina trany fa atao manerana ny Madagasikara izao hetsika izao fa raha ho antsika eto amin'ny afaritr'Ipoeny kosa dia ao amin'ny lycée Philbert Tsiranana no anaovana azy. Fa araka ny vaovao voaray ihany koa dia eto an-tampon-tanàna Mahajanga amin'izao fotoana izao ny filoham-pirenena teo aloha Andriamatoa Marc Ravalomanana anisy araka izany ny fihaonany vantana tamin'ireo mpanaradia azy teny amin'ny Makoro teny Mahajanga be. Nisy ihany koa ny valandresaka nataony ho an'ny mpanao gazety fa ho arahantsika ao anatin'ny vaovao paritra amin'ny valora alina moa izany ny andinindininy mahakasika izay indrindra. Fa hotoizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao manoloana kosa ny disadisa misy eo amin'ny ministera ny etra sy ny inspecteur d'État efa nisotro ronono iray eto amintsika dia niverina indray ao amin'ny trano izay nahatonga ny disadisa ity inspecteur d'État ity tamin'ny andro ny omaly raha toka anisany fanalana azy atao anatin'ny tamin'ny afarany herinandro teo iny. Wilirany Menjanary. Naverina ao anatin'ny trano ireo entan'ny inspecteur général d'État nisotro ronono izay navoaka ny vaditany avy tao anatiny ilay trano. Omaly larobia 5 ny volana aprily 2024 no nanaovana ny famerenana ireo entana ireo. Tafiditra ao anatin'ny fokontany ny mangarifotra no misy ilay trano izay miteraka ny olana amin'izao fotoana izao. Raha ny voalazany ireo namany sy avany noho ny tsy fanarahana ny antanantohatry ny lalàna tokony arahana no antony namerenana ireo entana ireo ao anatiny ilay trano. Ny zava-misy eto mety tsy mahagaga atsika fa misy savorivory hitantsika eto io moa misy entana navoaka zay tsy fantatra intsony ny procédure ka nantsona moa zay amin'ny mahare aman-dreny an-tanàna dia mba hijeriny maso le zava-misy ka tonga eto zay io navoaka sala miroakalika io ray aman-dreny be akaiko io hitanareo ray aman-dreny be navita be amin'ny firenena izy io nanana andraikitra ambony tamin'ny tany sy ny fanjakana izy io dia io tranom-panjakana io ny tsy sahaza azy tsy fantatray ny fahamarinany ka zany natongavana eto mba hijery famerenana ny entana io an-tragno dia mandeha ny procédure normale dia eo koa tsika mahita azy. Voalaza fa tsy manara-dalàna io inspecteur général d'État io ka izany no antony nanesorana azy tao anatin'ny tranony raha ny voalazany avany atrany. Nisy fotoana zany ministre ny finance namoaka réquisition hamoana ny entana ny monsieur Ravony ao an-trano. Monsieur Ravony zay fantatra ny Madagasikara ray manontolo fa directeur général l'inspection d'État ary inspecteur général d'État koa. Olona ny lalàna zany tompoko ka raha ny filazany zareo namoaka ny entana tato dia tsy nanara-dalàna hozy izy zareo monsieur Ravony fa nipetraka amin'ny trano mpanjakana satria fa retraite dia tokony hiala. Hitatsika amin'ny sary eo ngamba fa ny trano zay lazana fa logement administratif sy ny bureau logement sy ny logement de fonction dia tsy mitovy fa io toerana io tompoko nisy fotoana nisy mpiasa teo taloha petraka tamin'io toerana io tao voatendry hipetraka tao dia nanisy rindrina n'io trano io mba hipetrarany ao fa kamo izy vezivezy any amin'ny bloc administratif dia tao ny nataony bureau rehefa mifandimby zany mpitondra mifandimby nitantana n'io service io dia tao ihany ka tamin'ny 2005 rehefa fantatra ny zareo fa tsy andreo tsony io toerana io dia nanao fangatahana ry zareo ny tany ao ambadika ny knapsa nahazo tany reo navita bureau logement tsy mifindra reo tanatin'izay 12 taona zay. Inona zany ny tanjonandreo amin'izay ibody reo no ibody an'io toerana io fa monsieur Ravony tompo 47 villa eto 37 villa nahazo avis favorable ao anatin'izany monsieur Ravony. Maninona izy rery no kitikitina io tsy avelana miboaka koa tsisy taratasy angena moandreo nio milaza izy ireo fa tsy manaiky ny anesorana ireo entana ao anatin'ny trano itsony fa manao ansoavy ihany koa amin'ny tompona ndraiky mpanjakana eto atapon-tanàna ny Mahajanga mba amahany olana izay misy. Filazana Manjo Salamy fahatelo amby roapolo atoko voalohany andininy faharoa Jehova no mpiandry tsy hanan zava-mahory ao mampiandry amin'ny ay maitso izy mitondra ay eny amorony rano fialan-tsasatra izy amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesana anareo avana sy tapaka fa ny ava malalanay itompoko vavy Razafindrabe ary abako ny rina izay niasa tao amin'ny draine dia nodimandry tamin'ny fa 80 taonany ny alarobia fa 20 ny volana aprily taona 2024 tamin'ny valora maraina teo ny razana dia tatory ao amin'ny trano eny ambody fiakarana tsara rano ambany koa ialana tsiro ho an'izay rehetra tsy tratra antso noho ny afenondra amin'ny peloatra.
filazana ilazana ireo zatovolahy sy vavy izay nisoratra anarana ho mpiadina mpianatra zandary ny taona 17 sy 4 arivo 24 sy 4 arivo andininy fa 4 amby fitopolo izay atao ny fahavalo amby roapolo sy ny fahasivy amby roapolo ny volana aprily taona 24 sy 4 arivo ao amin'ny lycée Fedebertsirana na Mahajanga atao anatin'ny afatry boeny mba haka ny fiantsona sy ny fampahafantarana anareo mikasika ny fifaninanana io aty amin'ny vondron-tompo-pileovan'ny gendarmerie boeny na ny groupement de la gendarmerie nationale boeny en face bonnet raha vao maheno izao filazana izao aoka mba ifampilaza mitongava amin'ny 9 ora sasany amin'ny ao amin'ny atoeram-panadinana voalaza etsy ambony ny andro ny fifaninanana any manao filazana dia ny colonel Fa Bienvenu commande ny vondron-tompo-pileovana en gendarmerie nationale ato anatin'ny afatry boeny fanambarana no ny fahatarany ny fivoahan'ny valim-panadinana amin'ny toeram-pampianarana sasatsasany eto amin'ny université ny Mahajanga amin'izao fotoana izao sy ho fitsonjovana sy ho fampitoviana sata ny mpianatra rehetra dia hempotra amin'ny fahazoma amin'ny zoma fahavalo ambin'ny folo ny volana May taona 24 sy 4 arivo ny daty ahafahana manao fangatahana vatsy-pianarana sy fangatahana fisitrihana trano ho an'ny mpianatra rehetra eto anivon'ny université ny Mahajanga anatao tamin'ny afadimy amby roapolo ny volana aprily taona 24 sy 4 arivo any manao filazana kosa dia ny filohan'ny université ny Mahajanga. Fa eo amin'ny tontolo ny asa fanaovan-gazety kosa dia fantatra fa amin'ny fahatelo ny volana May ho avy zao no ankalazana maneran-tany ny andro natokana ho an'ny fahalalahany fanaovan-gazety eto amintsika ary maneran-tany mihitsy. Fantatra kosa ary fa efa mivoaka ny tatitry ny RSF na ny Reporters sans frontières mahakasika ny fahalalahany fanaovan-gazety amin'ny ity taona 24 sy 4 arivo ity. Anisy Rasy Manjimby. Amin'ireo firenena 20 nanaovan'ny Reporters sans frontières na ny RSF fanadiadina dia fantatra fa eo amin'ny toerana fa 450 no misy any Madagasikara raha ny resaka fahalalahany asa fanaovan-gazety. Firenena 420 no aorian'ny firenena malagasy. Mihatsara ny toerana misy any Madagasikara raha noarina tamin'ny taondasa. Firenena 3 no voadingantsika tamin'izany. Tsy mifanalavitra amin'ireo firenendehibe sasany efa malaza amin'ny fanajana ny zo haneo hevitra sy hamoaka vaovao tsy misy teritery isika malagasy. Iray amin'ireo ohatra i États-Unis eo amin'ny laharana fa 570 no misy azy, toerana sivy alohantsika. Ny Italie ihany koa eo amin'ny toerana fa 470 ary Argentine izay any amin'ny laharana fa 250. I Norvège no mitana ny laharana voalohany amin'ny fahalalahany asa fanaovan-gazety. Raha toa ka i Korea Avaratra no farany amin'ny firenena tsy misy fahalalahana indrindra ho an'ny mpanao gazety. Io firenena aziatika manana ny tanjany ary malaza amin'ny fanajana ny filoham-pitarika azy. Marina fa tsy misy mpanao gazety na hiditra amponja hatramin'ny andohany ity taona 20 sy 4 arivo ity. Raha nisy izany dia tsy ny asa fanaovan-gazety fa raha hafa no nampiditra azy any amponja. Iray ny mpanao gazety malagasy nahiditra amponja tamin'ny taona 7 sy 4 arivo. 2 sy 200 nampidirina amponja tamin'ireo firenena 20 ireo izay nanaovan'ny RSF fanadiadiny ho iatrany ity tatitra izay nataony Reporters sans frontières ity. Hoeny amin'iny fokotany tsarana nonosikely kosa indray tsika manoloana indrindra ny azamanseo teny amin'ny fokotany iny tao anatin'ny herinandro vitsivitsy zay manoloana antranga sy fandriam-pahalemana izay niseho tao amin'ny alalana manamorona ny fokotany anosikely iny matetetika teo dia anisany fanambarana sy ny fanazavana no entiny eo anivon'ny fokotany noho ny fitarainan'ireo mponina sy ny mpivarotra manodidina nyity fokotany tsarana nonosikely ity. Hoentitra ny eo anivon'ny fokotany tsarana nonosikely ka ho mafisina ny fanaovana fiambenana ao an-toerana manomboka izao na dia efa nisy azy izany ateo aloha. Ireo ny nambaran'ny tompona andraikitra ao anivon'ny ity fokotany ity raha nitafa tamin'ny mpanao gazety ny tenany maloana ny trangana tsy fandriam-pahalemana izay niseho manodidina azy ireo ny herinandro ny sesy teo izay. Fitarainana tan'le olona trangan'le tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny fokotaninay dia mandeha eto ireo manao fitaraina dia direct alefanay amin'ny gendarme na polisy. Le andro masom-polona misy fa le paikady fiasanay zany zahay fotsiny mahay anazy. Za tsy miteny hoe
olona avy ato aminay izy misy ny ankizy avy ato aminay fa misy ankizy avy any amin'ny fokotany hafa fa ivelako anazy ireo zany hoe compagnie araiky manana compagnie araiky groupement araiky zany ireo zazareo mpanao ratsy reo satria misy avy any amin'ny fokotany hafa mikambana amin'ny fokotaninay ato dia misy koa avy amin'ny fokotany sanatsanany ankoatrany akaiky fokotany akaikikaikinay ato magnano compagnie ato reo magnano compagnie zareo dia ve manao asa ratsy zahay zany tegna magnentana fitandriny filamina mba hagnampy anay aty amin'ny quartier amin'ny toe-javatra mafanafana amin'ny tsy fandriam-pahalemana misy aminay rindrika moa zahay anosy kely safeo raha zahay fotsiny zahay tsy manana fitaovana iadina amin'ny zareo raha manana fitaovana ao meso ao basy ninay arako bay kely fotsiny iarovany an-tenanay dia mangataka re zahay aminareo mpitandriny filaminana mba hiaraka aminay agnadio tsy fandriam-pahalemana amin'ny quartier misy efa maro ihany koa ireo fitarainana voarain'izy ireo ataon'ireo mponina raha tsy ahivina dia nisehona tranga fanendahana miaro fanakanan-dalana eny amin'ny arabe manamorona ity fokotany tsara rananosy-kely ity izany hoe teny amin'ny abaranene sy ny jirama-amboboka tamin'ny farany herinandro lasa teo sy ny fanombohan'ny herinandro ihany koa ka fantatra tamin'izany fa olona ny sarotava no nanatanteraka izao asa ratsy izao. Eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray dia omaly ny nanaovana ny lalao manasa-dalana mandroso faharoa eo amin'ny Ligue des Champions resin'ny Real de Madrid tamin'ny isa rono iray ny Bayern tamin'ny izay fotoana izay fanadihadiana raha antsika amin'ny Willy Menjanary. Resin'ny Real Madrid tao amin'ny tany ny Bayern Munich ateo amin'ny lalao manasa-dalana fiadina ny tompon-daka ny Ligue des Champions ny lalao mandroso isa rono iray anu ny sarany rotonta atamin'ity lalao mandroso ity raha ny fizotra ny lalao no asitsika teny asamy nanao izay afany na ny Real Madrid na ny Bayern Munich atamin'ny fafito amin'ny 20 minitra no lalaovana no natafiditra baolina voalohany ny elatry ny ankavana ny Bayern Munich. يمشي فاران متاخر يلعب كره جول 1-0 للبافاري 1-0 لمنشن عن طريق كيميتش الطرف اليمين الجناح البافاري يلعب على انطلاقات مارسيلو على غلطات مارسيلو على طلوع مارسيلو بطريق اليوفي مارسيلو جول مارسيلو جولاسو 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 ريال ما احلى الريال ما اروع الريال مدريد الرويال ملكي سحر العقول وملك القلوب همس ny fanesy ny fanafiana ho an'ny rotonta anisany fanafiana tsara nataony Bayern Munich ny fanafiana nataony Ribéry nefa tsy maty ireo fanafiana ireo atamin'ny fatelo amin'ny 70 minitra ny lalaovana nisy ny fanafiana nataony Real Madrid aka ny tongotra ankavin'ny Marcelo no natafiditra io baolina io isa ranoray anu ny sarahany rotonta tamin'ny fizaram-potoana voalohany nanao izay afany Lewandowski sy Ribéry ampiditra ny masona rato tao amin'ny aratony Real Madrid nefa tsy nahitana vokany izany tamin'ny fa 12 minitra ny lalaovana anisy ny contre-attaque azony Real Madrid Kai Asensio no natafiditra baolina ho an'ny Real Madrid tamin'ny fa 12 minitra ny lalaovana io isa ronoray io anu ny sarany rotonta atamin'ny ity lalao mandroso ho an'ny lalao manasa-dalana ho an'ny Champions League ho an'ny lalao mandroso kosa izay ho tanterahana ao amin'ny kianjan'ny Bernabeu Real Madrid no mampiatrano amin'ny fotoana io ny voalohan'ny volana Mey ho avy izao andro talata io andro io Real Madrid ampiatrano ny Bayern Munich. Eo ihany koa ny lalao faharoa lalao mandroso izay iona ny AS Roma sy Liverpool tsara ny manamarika fa efa nondrika nanolona ny Liverpool tamin'ny isa 5-2 any Liverpool tamin'ny lalao mandroso mipetraka ny fanontaniana izy amin'ny ekipa efatra ireto no hiakatra amin'ny lalao famaranana
amin'ny fiadinany amboarany Champions League ho an'ny tampilalaovana 7 20 dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no masaka azo natolotra tamin'ny ity andro ny alakamisy fa 4 ny volana aprily taona 2024 ity isaorany ianao nanaraka an'izay fotoana ny fampalalam-baovao izay atry amin'ny farany isaorany ihany koa ny ekipa rehetra nanantotosa izay vaovao izay ary eto izay dia makasitraka ihany ny mpiara-miasa aminay ny coiffure Lorenzo ety tsara mandroso ambony apita ny lycée azona vaovao nanao taovolo sy ny tare ny tena kosa dia mametraka ny mandrapitafa indray veloma tompoko.